Miaraba tompoko lasy tompoko vavy miaraba antsika ihany koa nahatratra izao taona vaovao 2024 izao ary ity no fandarana voalohany amin'ny fandarana dinika ambany tafitrano na data eto fahitalavitra vivant amin'ity taona ity izay anasana vahiny telo mianadamu izany tsy zany fa Andriamatoa Ratsitoara Patrick gouverneuran'ny Melaky ato amin'ny ankaviato ary médecin général Razafitsotra Lucien Laurel gouverneur amin'ny fitovavy ato fitofinany ato aloato ary Ramatoa Tafita Saraina Menjanary gouverneur ny Yorombe no ato amin'ny ankavanana iresaka makasika indrindra ny fampandrosoana isapatra isika ao anatin'izao dindinika izao ary iresaka ihany koa makasika ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny miarabanareo tompoko miarabano ya iroso avitrantsika ao anatin'ny adievitra amin'izao alina izao makasika indrindra ny fampandrosoana mivaly ny taona 2024 mandiny taona vaovao 2024 sika aiza ho aiza ianareo any amin'ny faritra amin'izao fotoana izao amin'ny lafika fampandrosoana ihany koa ao anatin'izay hoe programme-nazy napetraka ny fitondram-panjakana ary ianareo gouverneur ihany koa dia manana programme-nazy anareo ary manana-tanteraka ihany koa ny programme-nazy izay napetraka ny fanjakana foibe angamba ny atompoko ato amin'ny Ramatoa Tafita Saraina no Menjanary gouverneur ny Yorombe fanontaniana. Ya, tsotra betsaka nanome ny fanontaniana voalohany telo aloha zany dia miarahaba antsika rehetra izay mijery an'izao fandarana data zao miarahaba ihany koa natratrarantsika ny taom-baovao 2024 ho antsika vahoaka malagasy rehetra ary ingany mba hitondra taona zina taona feno fahombiazana sy indrindra ny fahasalamana ao antsika ity taom-baovao ity araka ny nanontanianao teo moa zany dia nisy ny ezaka maro izay efa nataontsika niaraka tamin'ny Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'iny taona 2024 ny tenanay moa zany raha voatendry tao amin'ny toerana maha-gouvernoran'ny faritra Yorombe nanomboka tamin'ny 11 novembre 2021 iny dia efa nanana ny vina ny arana tamin'ny filoham-pirenena izay tsy miala ao anatin'ny velirano telo amby folo iny ka noho izany dia maromaro ny zavatra efa vitantsika tao anatin'izay ray taona nandritra ny 2024 iny ao anatin'le velirano telo amby folo dia nisy vitsivitsy izay ho resahako eto raha tsy teny fotsiny ihany nanomboka tamin'le velirano voalohany izay napetraka Andriamatoa filoham-pirenena ny resaka fametrahana fandriam-pahalemana maharitra sy mitody ana amin'ny vahoaka dia efa nisy ny fametrahana natao hoe BOA na base opérationnelle avancée any amin'ny distrikany akora io rehefa vita ny fitokanana azy napetraka ihany koa ny caserne mikasika ny gendarmerie nationale sy ireny bureau ny gendarme maromaro any amin'ny toerana izay tena lavitra indrindra rehetrarehetra any dia efa misy an'izay caserne sy ny bureau ny gendarmerie zay eo ihany koa ny resaka fanabeazana ho any rehetra amin'ny velirano fahaefatra zay dia eto dia milaza amintsika rehetra fa nanomboka tamin'ity fitondran'Andriamatoa Andry Rajoelina ty no voa ahitana n'izany hoe sekoly manara-penitra ary tena manara-penitra tokoa ary ny faritra Yorombe dia tena tsy natao zanaky ny kala hafa fa misy ny EPP manara-penitra izay mitondra 12 salle maromaro ao Ranoira sy ao Iosy dia misy ihany koa ny EPP manara-penitra 2 salle manerana ny commune ao amin'ny faritra Iosy ary izay amin'ny gouvernorat manokana koa zany amin'ny subvention izay men'Andriamatoa filoham-pirenena dia mbola manampy manome mametraka an'izay foto-javatra salovain-jafy zay amin'ny resaka fanabeazana eo koa ny resaka fahasalamana ho an'ny rehetra velirano fadimy dia mbola misy ny hôpital manara-penitra maro raha tsy tena ny Voibe apetraka amin'ity taona ty moa ny ao Iosy misy ny CSBD manara-penitra izay efa vita fitokanana ihany koa tao Ranoira sy ny any amin'ny volambita tao amin'ity taona ty misy ny réhabilitation an'ireny hôpitaly izay hitantsika fa tena hoe antitra dia antitra reny mba hipaikana amin'ny vahoaka tokoa ny tena hoe fahasalamana misy maromaro iaho teo eo ny resaka fanomezana ny asa ho an'ny tanora efa ao anaty manao formation professionnelle miaraka amin'ny ministère de l'enseignement technique zany ny ao amin'ny gouvernorat dia miezaka
manao an'ireny fiofanana amin'ny vehivavy sy ny tanora ihany koa mba ahafahany izy ireo miditra ao anatin'izay sehatra ny asa zay na dia mbola tsy lavidavitra ara ny fianarana zay nataon'izy ireo mba ahafahany izy ireo misitraka an'izany hoe asa ho an'ny rehetra izany. Ny miresaka angovo, ny angovo sy ny rano dia zay moa ny vely rano faharoa hoe angovo sy ny rano ho an'ny rehetra dia mahafaly ihany ny tena mitsika ankehitriny fa ireny rano zay nampikaikaina ny vahoaka ny olombelona hatramin'izay dia efa misy amintsika amin'ny teny zao ny centre hydraulique sy ny centre de pompage any amin'ny districtny Vohibe efa eo amin'ny 80% zay ny réalisation ary efa mandeha 24/24 heures ny jiro any Vohibe. Ohatr'izay ihany koa ny any akora amintsika amin'ny teny zao efa mandeha 24/24 heures koa zany ny jiro any akora ary efa manao essai technique ny resaka rano miaraka amin'ny partenariat miaraka amin'ny ECAR Église catholique romane ny ao akora zany ny tiako resana zany dia zao hoe ho lavinay tanteraka ary tena entitra ny tenanay ny maheno an'ireo mpanohitra amin'ny teny hoe tsisy zavatra vitany eto amin'ny Madagasikara sy ny isaka ny faritra fa dia aoka ny vahoaka no hitantara, aoka ny vahoaka no hijery, aoka ny vahoaka no hitsara fa dia efa mipetraka manomboka mipetraka ankehitriny ireo fodo-drafitr'asa izay olovainjafy napetraka filoham-pirenena ary hoe zainay miaraka amin'ny gouverneur rehetrarehetra ihany koa ny manampy amin'izay fametrahana izay fodo-drafitr'asa lovainjafy zay manerana ny faritra. Ya, ankasitrahana ianao mitondra izay fanazavana izay ary manakontanena ny manakambara ihany koa mitondra voalohany sa ia mombako manana ny fiarabana izay nataony gouverneurany Diorombe teo mahakasika ny taona vaovao 2024 ary antserina eto koa ny fiarabana manokana ny Andriamatoa filoha Andrinirina Rajoelina izay filoham-pirenena hitanay fa mavitrika dia mavitrika tokoa ny ekipa hoentinao Andriamatoa filoha raha ny asa izay vita any amin'ny faritra tsirairay avy. Eto ny tenanay dia gouverneurany faritra ny Fitovinany izay gouverneurany faritra ny Vatovavy Fitovinany teo aloha fa mbola nametrahany Andriamatoa filoha fitokisana hitondra ny faritra Fitovinany dia araorotiko eto ny fisaorana manokana Andriamatoa filoha nametraka an'izany fitokisana izany. Raha tsy hiteny aho manokana mahakasika ny Fitovinany manokana ny rosansika eto fa ny any Vatovavy moa efa manana ny gouverneurany izy afaka hitantara izay efa vita teo taloha fa ny ao amin'ny Fitovinany kosa dia faritra vaovao izay vao niforonana taty aoriana taty ny faritra Fitovinany ao anatin'ny fanavaozana tanteraka ny foto-drafitr'asa rehetra izahay amin'izao fotoana zao. Fanavaozana tanteraka nahoana moa satria besaka amin'ireo foto-drafitr'asa teo taloha no efa simba. Raha sy ilaza aho raha sy ireo sekoly sy ny hôpitaly maro samihafa izay efa ahitana sekoly manara-penitra araka volazany namana teo sy hôpitaly manara-penitra fa iresaka kosa aho amin'ny zava-bita natao tamin'ny subvention angamba ny tena ametrahako ny resaka be dia be na vita tamin'io taona lasa iny zahay raha sy resaka manakara na vita lalana pavé amin'ny autobloquant mirefy eo amin'ny 27 metatra ao tampitanana ny manakara ary velarana mahatratra eo amin'ny 20 metatra eo ny velarana misy lalana trottoir ankilany sy ankilany ary izany dia lalana zay tsy azo ny diavina taloha nefa dia navadika tena ho lalana mahafinaritra sy kanto amin'ny fahitana azy ankehitriny. Mbola sy vita tokana io fa vita eo amin'ny 70 ny fahavitana. Manaraka an'izay dia nisy fahavitana asa koa ny fanatsarana sy fanitarana ny bazary ao Marofary. Io bazary Marofary moa dia anisan'ny bazary zay azo lazaina ho an'ny tantsaha izy io dia mahafinaritra ny mijery azy ao ary indrindra antenaina fa atsoatsy dia ho tokanana izy io. Ny manaraka an'izay dia misy foto-drafitr'asa vita koa tao Manakara amin'ny alalan'ny volan'ny région madiodio dia ny fanatsarana ny bureau-ny région ary koa indrindra ny fanorenana ny résidence du gouverneur ao Manakara. Amintsika miteny zao dia efa vita 70 izy zao satria
mbola manao ny clôture eo ampamarana anazy misika miteny zao akoatr'zay dia ifindra makany vohipeno sika ny ao vohipeno kosa dia misy ny fanamboarana ny lalana ao an-tampotanana ny vatomasina vohipeno fokotany anankiray ao vohipeno io a navitana lalana amin'ny matériaux sélectionnés mirefy eo amin'ny 500 metatra eo ary vita ara-dalàna izany toy izany koa ny fanamboarana lalana Ambohimanarivo a izay mirefy eo amin'ny 500 metatra eo a izay efa vita ankehitriny miandry fanokanana vita amin'ny autobloquant io misy ihany koa ny lalana 10 kilometatra miala avy amin'ny RN12 ka makany amin'ny Ivato feno vola izay etasika ny Palais Royal ny Antemoro a izay vonavozina ny ministère de culture tato ato rehefa mandalo an'izany tanàna Ivato feno vola zany kosa nefa dia nataonay pavé autobloquant ny mandalo am'izany toerana Palais Royal zany a mba ananana kosa rearea onay zanaka n'io faritra io a fa navita zavatra nametra diantanana eo anatrian'izany Palais Royal zany vita somatsara io lalana 10 kilometatra io ankehitriny mbola misy ihany koa ny fanamboarana nitetezana mirefy 30 kilometatra eo amin'ny Anosy Amasoa Andohan'ny Nosy zay tena tsy azona le misy a na moto raha tsy afaka mandeha aminy a fa de vita somatsara zany ankehitriny raha tsy jery koa sika angambany a makasika ny misy adino kely ny manakara teo fa misy lalana zay sy nandalova sy nandalova na misy nandritra ny 20 taona de ny lalana eo amin'ny système eo amin'ny station de pompage ny Jirama eo manakara zany a mandrapatonga Maroala io zany a dia tapaka io lalana satria sous forme na digue zany io lalana io taloha fa ny kohony ranobe dia tsy azona lena intsony kanefa rehefa tafapetraka teo zay a de namboarinay zany lalana mirefy 7 kilometatra zany a de efa misy automobile mandeha am'izany toerana zany ankehitriny ankizy eo 20 taona zany mbola sy automobile raha sy zay vao nahita automobile ao Maroala zay zany ny azo lazainy indrindra nitondra fivoarana ary nitondra fampandrosoana mivazo Tsapaitany amarana ko azy a dia ikisaka kely sika makany Kongo any Kongo a dia fantatsika fa tena toerana enclavé zay na de nipiasa mpanjakana raha tsy mazoto andeha hoany fa nefany a rehefa tonga teto Andriamatoa Filo Andriny Rajoelina dia namelona indray a izay any Fort-Carnon zay a mba ho fantatry ny be sy ny maro ary mba haliana ny be sy ny maro koa ny amanginy zany ka noho izany dia nanao ny pavé mirefy 300 kilometatra ao anatin'io tampotanana io zahay a vita amin'ny pierre naturelle zany ary zany fahavitan'izany pavé zany de namerina ny endrika ny tanànany Ikongo na Fort-Carnon amin'ny endrika ny teo taloha ny isiany reny potona jiro ny Jirama reny manodidina de canto le tanàna ankehitriny raha tsy teny sika koa mahakasika fanamboarana ny tetezana misy tetezana anankiroa zao anamboarina amin'ny lalana Fort-Carnon iny ary mahafaly ahy milaza eto ankehitriny fa tsy hoela raha vao mitapitra ty ranonorana ty a dia isokatra ny lalana avy eo fanadina makany Ikongo fa ny avy any Atsimondray a de efa misokatra ny lalana avy any Vohitrindry a mandrapatonga eo amin'ny croisement ny Mahazorivo a eo ny farany vita ankehitriny mbelaky misaotra indrindra me fitenenana Andriamalala Jean-Claude zay tiako singanina manokana eto fa faly dia faly ny tenanay satria zanaky melaka no matianina eto alohanay tany amelaka no nandaniny Andriamalala Jean-Claude ny fahatanorano sy ny fahazazany ka de makasitraka fa fiera ozy izy zay ary faly izahay manana olona toanao miaraba atsika isa tokantrano amin'ny dinika ambany tafitrano ary miaraba koa ny ranabavy gouverneur ny Orombe ary doyen anay Zoklay gouverneur ny Fitovinany ozaraiko telo tsotsotra ny fandraisako fitenenana de voalohany indrindra moa ny hampafantatra kely aiza melaka izy melaka satria tsy de fantatr'olona loatra matetika eto Madagasikara de faharoa inona ny asa vitanay
tany amin'ny faritra melaka fatelo inona no eritreretana hanoizana azy fa alohany anaovako amin'izay telo zay aloha dia hiangatra kely a hiteny hoe misaotra ndre matofilo fa raha nanome 58 milliards d'ariary izy ho an'ny faritra rehetra dia izay melaka ny angarany 69 milliards d'ariary nameny anay mahasarisary-piaro mantsy reto namako reto a fa ny anay 11 milliards d'ariary mihoatra no ny any sasa noho ny fahatsapany andriamatofoloa ny fahatarana nisy teo amin'ny faritra melaky dia ny angarany izay ka misaotra anao andriamatofoloa misy zavatra raiky io angambany alohan'ny hidirako amin'izy telo faraparany kely amin'le izy dia hoe 950 pejy raha namaky andriamatofoloa zany 950 pejy ny zavabita rehetrarehetra au niveau national io zany eto amin'ny firenena ka aloha tsy tariko lava loatra le resaka fa tonga dia hidirako hoe aiza moa melaka moa zany dia avy ao andrefana izy avy any avaratra zany a dia ny région faritra boeny a no manamorona anay dia avy ao atsinanana misy faritra roa zany a ny avaratra atsinanana misy ny betsiboka dia avaratra atsimo misy ny bongolava ary ao atsimonay ao zany a misy ny menabe zay zany misy ny melaka ary manana 350 kilometre na 300 kilometatra na littoral marin zany eo amin'ny canal de Mozambique iny zay manana district 10 melaky ary ny chef lieu de région zany ny revohatray a dia ao amaintirano amin'ny district any maintirano hiditra amin'ny faharoa hoe inona moa ny zavabita mbako manana amin'ireo namako reo fa samy miady ny anay mantsy fa ninanana masina izy ity ary tena miezaka mihitsy sanatria hoe amin'ny ady fa tena ampitiavana tokoa nanaovana an'ilay faninanana masina dia niezaka zany a samy nanao zay vitany tao apetraka voalohany angambany amin'ilay velorano faharoa amin'ilay resaka hoe paix sécurité satria maninona no miteny an'izay satria malaza be any aminay zone rouge hoe zone rouge sarotra ny tenenana hoe tonga lafatra fa zao kosa hatraminy nahateoany andriamatofoloa ny andrajoelo ny statistika zany raha tena jerena raha teknika dia ny enany vol de bovide nisy fanatsarana marobe fa lay zavatra 1-2% exceptionnel moa no tonga tia andrenivohitra dia lasa toy ny hoe tanànan-dahalo ny tanànany melaky sanatria fa misy ireo BOA CSAO zay natao any ary tsy vitan'izany anie fizahay koa ao amin'ny renivohitry ny faritra ao amaintirano vao natongavana FIPE raha taloha nisy ny hoe azo lazaina hoe nanararoatra ireo mpanao ratsy amin'izao fotoana izao zany taux de lucidation mbola tsy afaka manao tatitra fa presque zany mihoatra ny 90% fa aloha hiasa tsara ry zareo ahitana anazy hoe ahoana ny toyany ny momba ny hoe halatromby ny dahalo sy ny tafika marina fa misy tokoa zany any amin'ny faritry melaky fa efa miasa ireo teknisianna zany ao amin'ny fandream-pahalemana manao tetika isan-karazany ahafahana mandresy izany zavatra zany na resahana fotsiny ara hoe ny ao amin'ny miaramila dia namorona no tsy hoe namorona fefa nisy any fa ny DMR zany ny délégation militaire régionale izay mampifandray anay akaiky amin'ny miaramila mazava ho azy moa misy an'ireo commandant de groupement leaderan'ny force zany izy amin'ny moa zay miara-miasaka ny akaiky raha teo tsy azo alatsaka amin'izany ao amin'ireo commune urbaine zay misy ny commissariat na maintirano na besalampy manao ny ain-tsy ho zavatra zay zany no lazaina momba an'iny ny fotodrafitrasa tompoko marina fa tsy de hitan'ny olona loatra angambany fa anisan'ny nahazo ny district 10 ary tsy nisy ny angarana raha ny pavé zany dia ny district 10 zany eraky ny melaky zany dia samy nahazo ny anjarany avokoa
efa vita tanteraka moa ny any district any Antsalova Somaintrano ao mpamaranana anazy ny any Besalampy mora feno be Ambato-Mainty ary ao anatin'izany atomboka avy any avaratra ohatra hoe any Besalampy zay hitantsika fa misy an'ireo renirano lehibe efatra zay tsy afahana mihitsy amin'izao andro favaratra zao moa zany de efa tapaka ny lalana fa tsy maintsy mandeha amin'ny rano zany na mivedety io na botry na tefitefo no andehanana makany nefa amin'izao fotoana zao efa misy zany ireo sambo na tefitefo azo lazaina hoe manainga makao amin'ny faritry district any Besalampy mandeha makany Mahajanga zany mivoaka sy nizay miverina ty amin'ny renivohitra ty Maintirano ary akoatran'izay mo ny infrastructure routière zany efa tapakevitra zany fa olazaiko amin'ilay tapany fahatelo hoe inona no atao ny amin'ny Besalampy mba tsy andinganako an'ilay izy fa nasina zany ny tribunal de première instance ao a Besalampy mba hialana nyreo déferment zay tena nampalahelo mihitsy avy any amin'ny district efatra misy ny tafitsoky eny an-dalana mandeha tongotra na ny miaramila na ny gendarme na ny polisy mitondra azy ireo zay tena sarotra de sarotra anisan'ny ezaka natao lehibe zany nanasivana n'io TPI io Besalampy na izany na tsy zany nefany mbola amin'ny volana ambony iny angamba no efa vita tanteraka 100% fa olazaina tsoatsy any amin'ny fanokanana anazy ny ao amin'ny district ny Morafeny be ny amin'ny district Morafeny be marina fa somary ratsy ny lalana avy aty amin'ny RN bis fa ny zahay zany amin'ny faritra de miara-miasa akaiky amin'ny ministère éducation nationale adiniko ny laza fa na ny Besalampy ary misy an'izany nezahina 300 zany ny budget anay ao amin'ny faritra de natokana ao zany amin'ny fampianarana ny table banc zany raha mipetraka tao ambony tany daholo na tongilangilana amin'ny vato ny faritry melaka zany amin'ny district 5 ankehitriny de ampanetretena no ilazana fa ny atsasaky ireo de vita zany ny fandraitanana tamin'ny ny ministère de l'éducation nationale sy ny zava-bitanay tao amin'ny région nanao 700W tapany voalohany 700W tapany faharoa ary mbola betsaka ny mbola mipetraka amin'ny tany fa dikan'izany efa ny atsasany zao ny avitra mba tsy tenenana hoe mihoatra kely amin'ny district rehetrarehetra toy izany moa ny fanaovanay ny sekoly isaky ny district Ambato-Mainty tsy adino ary Antsalova moa miaraha malala fa misy ireo deuxième curiosité de Madagascar angamba ny Tsingy de Bemara zay raha antsika malala fa manampy be koa zany reny Madagascar National Park amin'ny fiaraha-miasa misy sehatra manokana momba fambolena raha ialako tsiny sy ifonako aminareo gouverneur ao Bongolava zany sy Ariamena be fa de nanao mesure incitative zany ny tao amin'ny faritry melaky tsy mandoa zany na ristourne izay mamboly katsaka ka lasanay daholo moa zany ny mpandraraha rehetra amin'ny fambolena katsaka fa fifanananana masina izy ty tsy hoe ho atao mandrakizay sanatria zany mesure incitative zany fa mba hahafahanay mba nitaona ireo mpandraraha hipetraka ao aminay amin'izao fotoana zao zany amin'ny saison culturelle manaraka dia i capitale nationale de maïs zany ngambany no azoko ilazana ny faritry melaky de hamaranarana kely anazy moa fa tsy ho voatanisa eto avokoa le izy fa ny eo amin'ny lafiny zany agriculture ihany zany misy lay zay nanana outil ohatran'ny olona sasany moa zany le hoe SAC le schéma d'aménagement communal sy le tsirata schéma régional d'aménagement de territoire zay ampiasaina mba hahafahan'ny mpamboly sy ny tatsara rehetrarehetra hanamafisana ny sécurisation foncière zay anisan'ny zavatra mampalahelo mihitsy tsinona satria matetika ny tatsaha de manofa tany mamboly nefa tsy anazy ny tany dia ao anatin'izay ny faranana moa zany amin'ilay telo hoe inona no atao ny atao dia betsaka ny fiaraha-miasa atao miaraka amin'ireo ministera isan-karazany raha tsy tenenina fotsiny ohatra amin'ny ministère ny justice raha somary nanahirana ny tondra ranona keny amin'ny fonja dia izahay ny antoka ny adduction d'eau nanao ny château d'eau efa manomboka ny asa
ho atoato ny fiarahany-miasa amin'ny ministère sécurité publique raha somary babangona be tsisy sécurité ny toerana misy any zareo eo ampamefena azy eo anomboka ampamefena azy zay zany amin'ny volana ambony mba ahafahana anaovana an'izay fiarah-miasa zay toy izany koa amin'ny sehatra sasany na amin'ny environnement de ezahana zany amin'ity satria misy coordination zany a zay efa nifanarahanay gouverneur rehetrarehetra misy efa nanomboka teo aloha fa hatao zany a ny coordination zany miaraka amin'ireo STD de hiara-iasa akaiky ary tsy vitany hoe resaka fotsiny fa hoarahana asa misaotra tompoko mikasitrahanareo be deaibe zay zavatra voatanisa teo zay ary miezaka ihany za hoe mba naka note madinidinika efa tsy arako tsony be loatra le asa zay miasa vitanareo isaky mifaritra hitodika am'izay tsika ao anatin'ny resaka hoe raha-pirenena amin'ny ankapobeny am'izao fotoana zao a misy miteny etsy misy miteny eroa hoe maninona ny fanjakana am'izao ohatra miraviravy tanina ohatra manao croisé les bras fotsiny raindray misy zavatra tokony atao amin'ny fanjakana tsy ataon'ny fanjakana ny hevitrareo mahakasika enrenitsika ireny tompoko manana olazaina zahay a mahakasika an'izay voalohany aloha dia tsirery Andriamatoa Filoha manana anay gouverneur zahay ny antony mahatonga anay a miseho eto amin'ity plateau ity iseho zahay satria manelingelina ny sofinay sy manelingelina ny masonay a mahita an'ireny lainga fafy esero reo zahay a dia manoana tanteraka ny Andriamatoa Filoha am'ireo velorano 12 zay nataondreo ary misy tanteraka avokoa izy ireny tsy hoe tsy misy tanteraka fa tanteraka avokoa izy ireny a ary mbola misy rotona hanozasika an'izany ka raha mandeha ny lainga hoe ny téléphérique tsy ilaina zany tsy mahavelona ny vahoaka zany na tsy mahasoa ny vahoaka zany zay kosa milaza fa ny fisiny zany téléphérique zany a eto andrenivohitra de misokatra makany amin'ny fampandrosoana tanteraka ny renivohitra ity renivohitra ity a de hitambarany faritra rehetra tsy any hoe tsy hoe zahay any fitovinany zahay any melaka na zahay any orombe na any amin'ny toerana faritra samihafa fa ity a ny atao hoe kapitaly ny rehetrarehetra saropiaro zahay a raha ohatra ka zavatra mahakanto ny kapitale no sakanana raha tsy jerena fotsiny fisiny zany zay téléphérique zany a raha ohatra ka io mandeha an-kaso io a atao anatin'ny adiny ray raha ny filazan'ny technicien azy a dia ao anatin'ny 10 minitra de efa tonga any an-kaso zany ny voalaza eo tsy aleo ve miditra am'izay la fampiasana zany téléphérique zany a mba tonga somatsara tsy misy elingelina amin'ny hoe mpanendaka tsy misy elingelina koa amin'ny hoe rivotra maloto tsy misy elingelina hoe teritery nataky zany fa tonga amin'ny lera izay tokony natongavana fa tsy hoe tara lava isaky ny andeha hianatra ohatra ny raisiko zay a ny tombontsoatsika koa amin'io resaka téléphérique io a tsara moa azavaina tsara de ny hoe milamina ny sainao na de alina ny andro aza hoe andeha ody ianao de tonga soma tsara am'izay toerana alehanao na ho alina ny andro dikan'izay zany resaka sécurité tafatsitrao ihany koa raha ny frais zay aloha am'zany ataoko angamba mamety ho zakatsika ihany a ny frais aloha am'zany sika nge raha ohatra ka namorona an'io iavoloha io Andriamatoa Filoha besaka ny menimenina besaka tao inony hoe tsy mahavoky io hoe tsy manino nefa natao Andriamatoa tompokolahy Andriamatoa Didier Ratsiraka izy io vita ko tsy lasa monument na tena resaka zavatra édifice mahafinaritra be mihitsy ika zany avoloha zany ary izany sy nandalo tao izy ny menimenina indrindra raha mbola nitondra tao zany zavatra zany a no lazaina de satria ilaina de ilaina tokoa zany a eo mifampandrosoana ny firenena ka noho izany reo lainga afafy esero reny a de natao fotsiny isakanana ny fampandrosoana zahay tompoko dia manohitra anareo mpandainga reny satria ny antony de zahay ty ampandroso an'ity firenentsika ity tsy ny faritra zay tantanina ihany fa kosa ny firenena ray manontolo satria ny fitambarany ny fandrosoan'ny faritra sirairay avy a no midikany hoe mandroso ny firenena ya satra betsaka nanome an'izay fanontaniana zay a
zao ny zavatra tiako resana amintsika vahoaka malagasy rehetra Andriamatoa Filoham-pirenena Andrina Rajoelina raha tonga teto amin'ity fitondrana ny firenena malagasy ity dia tsy ny kely soroka ary efa teo am-pelatana ny vina rehetra ny émergence de Madagascar hoe ireto ny vinako hitondrako an'ity Madagasikara aty mba hiala tsy kelikely amin'ny fahatrana ny dikan'izay io filoham-pirenena io tsy kisendrasendra no nidirany maha filoham-pirenena azy ary voafidim-bahoaka soamatsara izy lany-bahoaka soamatsara izy ary efa nitondra n'izay ataontsika hoe outil ngeza be zay amin'ny vina velirano 3 ampandroana ty Madagasikara ity ny zavatra mahagaga ireo rehetra ataontsika hoe filoha pirenena teo aloha zay tena hoe anisan'ny manohitra amin'izao tsika amin'ny teny zao dia rehefa manao ataontsika hoe bilan zany ny tenanay inona moa ny vitan'izy ireo ataontsika hoe mety nisy ihany ny vita fa inona raha mita amin'ity régime hoentina Andriamatoa Filoham-pirenena Andrina Rajoelina ity ny tiako resana dia tsotra ihany i Andriamatoa Filoham-pirenena dia tsy tonga ho azy ny filamatra hoe ny fitiavana no lehibe indrindra manam-pitiavana izy satria hitondra an'izay fampantroana zay mipaika amin'ny vahoaka tsirairay avy mba jerenareo ane raha tsy tena fotsy mikasika ny keriany atsimo ny tenako hoe ampanetretena lehibe tsy hoe magouvernora ny tenako ny resako an'izao firy ny filoham-pirenena fandimy teto Madagasikara mbola tsy nisy vahaolana maharitra no entina amin'izany keriany atsimo zany mbola tsy nisy vahaolana hoe anao an'izany RN13 na bikainkoina ny vahoaka zany fa ankehitriny efa ao anatiny manomboka rizy mivady mihitsy no manao an'izany hoe inona no paikady maharitra ahafahantsika miala ho an'izany anatin'ny kere izany ary miady mitena hoe miezaka tsy mandry andro amanalina zareo mivady amin'izany fialana amin'izany kereany atsimo zany indraindray mety misy ny ary tena misy tokoa ny ana amin'ny tambazotra sosialy ahoana ny RN13 ny rehetrarehetra marobe ny fanakianana dia zao no zavatra tiako resahana amintsika atreto aloha atreto dia mbola tsy hitako Andriamatoa Filoham-pirenena ny teny hoe ataontsika io dia tsy ho vitany Andriamatoa Filoham-pirenena rehefa miteny hoe atao dia ataony zay aloha ny fantatro ka ny dikan'izay na dia tsy amin'izao ara ny RN13 mino hoe maromaro ny anareo fa tsy maintsy ho vitany Andriamatoa Filoham-pirenena io manao zavatra tsy mora ny tao aloha ny nanao inona tsisy nanao ninina amin'izao vao hanomboka anao azy menimenina ny sasany tsy mora ny manao zavatra misy protocole marobe atao amin'ny misy convention iarahana amin'ny ireo mpamatsy vola sy ny rehetrarehetra dikan'izay tsy raviravitana Andriamatoa Filoham-pirenena fa tsy maintsy ho vitany io zavatra io ary ao ataony io satria ny vahoaka no tena anisan'ny maty matesany amin'ny resaka fampandrosoana ity manaraka izany mikasika ny resaka Covid-19 zanga mandrendray ohatra mieritreritra ihany ny namana gouverneur sasany hoe raha ohatra ka tsy filoham-pirenena Andrina Rajoelina ny teto nanao ahoana antsika menakafo amin'ity Covid-19 ity tsy ho maro ve ny sanatria ny lavo fa noho ny izay le ampopirenena na metraka ny zany atao hoe CVO plus sy ny anina rehetrarehetra zany izy mba ampienana an'izany aretina Covid-19 zany eto amintsika raha mitana amin'ny toerana firenena matanjaka reny ane namana Roland dia tena hoe nentsika no mba hita hoe ambanimbany mihoatra ny any amin'ny tany sasany ihany ny dikan'izay dia mbola mifahaizana Andriamatoa Filoham-pirenena sy ny mpiara-miasy aminy mame an'izany tsy mitenako hoe tsy votsy anatiny tena hoe miady amin'izany tsika menakafo fa mba mihena le izy ary mba voafehy ao anatiny izay hoe fisiany reny fanafody rehetrarehetra vita teto Madagasikara izany ny amezako azy dia tsotra ihany itsika malagasy dia indraindray saisahirana ary tsy meko tsiny koa indraindray tsy maharipery raha vao misy zavatra anankiray tenenina dia tonga dia efa iny no lazaina hoe raha ohatra ka hoe tsy vita amin'ny fotoana iny zany dia hoe tsy vita io zao io ka zao ny resako amintsika vahoaka malagasy tsika mila miaritra kely ireo firenena rehetra izay ataontsika hoe ao anatin'ny fampandroana ankehitriny ane dia niafy zareo na tonga an'io ary tena niafy tokoa dikan'izay mila maharitra tsika
mila maharitra kely tsy vita eo anao magia angamba sanatria na tsy fantatra anao miracle be fa tsy maintsy misy mandeha tsikelikely ny fampandrosoana eto amin'ity toerana misy atsika ty ary ny farany olazaiko amintsika dia izahay gouverneur isaparitra matoa napetraka Andriamatoa Filoham-pirenena ary nomeny fahatokisana lehibe dia misy antony zay izahay gouverneur no ataontsika pilier ana amin'ny faritra io ary miezaka trany mametraka an'ireny fampandrosoana zay mahatonga Andriamatoa Filoham-pirenena amin'ny lafiny rehetra misy manao miracle ny sasany misy tena hoe zavatra tsy misy fa ezana ho isy ary ho antsika rehetra na exécutif io na législatif io dia miangavy tongotra matanana izahay tsy vitan'olona ireny tompoko ny fampandrosoana tsy vitan'olona irery ireo zavatra rehetra zay tsy vita teo aloha no atao misy ankehitriny ka dia raha ohatra ka tena hoe tsy fampandrosoana marina tokoa tsika rehetrarehetra raha ohatra ka tena hoe tsy an'ity Madagasikara ty tokoa tsika rehetrarehetra andao ifanometanana raha misy ny vahaolana tianareo atao dia arekosoa ny vahaolana fa Andriamatoa Filoham-pirenena miaino hoe ary manaraka izy raha ohatra ka mety amin'izay zavatra izay fa raha sanatria kosa fa fanakianana lava reny no ataontsika sady tsy anao irany tsy anao tsy anjeriny tsy anao lininina dia miala tsiny aminareo kosa aloha izahay fa dia tsy ho namanareo amin'izay ary miezaka hatramin'ny farany ny mitondra ny vahoaka amin'ny lalana tokony ho izy mitondra ny vahoaka amin'ny tena hoe itsiny ny lalana idikatsika amin'izay fampandrosoana izay ary tsy hoekeny mihitsy ny anaovana an'izay fanakianana lava reny tsy misy proof tsy misy inona fa dia ohatrany hoe fitiavana fotsiny anakorontanana ny firenena raha any amin'ny ainakora manokana zao Iorombe sy any amin'ny faritra Iorombe araka n'lazain'ireo tinamako reto hatramin'izay ny rôlo tsy nisy an'izany hoe pavé zany mihitsy tao hoe dia iny lalana RN7 iny angamba tinareo hoe goudronner mahe mandalo amin'iny nareo ankehitriny dia efa misy pavé any amin'ny disika tsirairay avy osy akora sy voibe ary mbola hotoizana zay ankehitriny mbola misy an'iny engin nomena Andriamatoa Filoham-pirenena iny ihany koa ho anay atao amin'ny faritra dia mbola hoisy koa zany ny subvention izay isorana manokana avy ministre ny travaux publics namana ihany koa moa zany no anome zay subvention resaka carburant zay afahanay mampiasa bebe koa ny engin io mba hoisy ny ataontsika hoe piste intercommunale mampitsony commune any ambanivohitra rehetrarehetra hatramin'izany raha ohatra ka tena manao terrain ianareo manaova ny sondage ny taloha ny ankehitriny fa dia hita miariary mihitsy hoe izao ny fanovana araka n'izay nyreto namako reto ka ny farany dia tsy hoe Andriamatoa Filoham-pirenena miaraka aminay amin'ny gouverneur rehetrarehetra dia zao ny filamatray fanovana fanarenana fanorenana ny akoatran'izay tsy fantatray ho an'izay sasany te mbola tsy te androso fa ny mandrava ihany ny fantany na mandroba na tsy fantatro izay ataony dia miala tsiny miala fondro fa izany angamba natao hoe saina tsy tia tandrazana fa izay kosa aloha dia miezaka ihany mametraka ny mamy ho an'ny taranaka manjafy mametraka ny tsara ho an'ny taranaka manjafy mikasika ny téléphérique resahana ampanetretena lehibe no resaka anao exemple kely ako fa ohatranay zao ohatra mandeha any ivelany mandeha amin'ireny téléphérique reny dia zao no nataoko tamin'izay mbola kely tamin'io dia zao no nataoko tonga eto Madagasikara dia mandisan'ilay embouteillage rehetrarehetra ovina zay ny fanontaniako tamin'izay hoe ovina ary izy ny Filoham-pirenena mba hialana amin'ity embouteillage lava reny ity izy ny Filoham-pirenena vitan'izany zavatra zany tamin'izany fotoana zany na nieritreritra hoe ovina re vao vita ty embouteillage lava ty firy-taona zao ankehitriny io Filoham-pirenena Andrinina Rajoelina no anao an'izany nofinofo kely tamin'izany mbola kely zany hoe ataontsika za tsy miteny hoe tena io no ampialana embouteillage 100% fa kosa miatenuely izy ary io no afahantsika miala amin'ny resaka fahatarana araka an'ireo namako teo ialana amin'ity resaka sito mahery sy rehetrarehetra ty ary mba ihany koa no mba mampivoatra atsika tsy kelikely eo ka misy manantena ao fa ny taranaka atsika indrindra anaorina dia isitraka ary zareo indray ny idera hoe izaka ny Filoham-pirenena tamin'ity fotoana ty dadasineny fa dia nisaotra ireo taranaka atsika ireo nametraka mamy namela fampandrosoana ho an'ity Madagasikara mamitsika ity.
na oraisiko amin'ny ohatra hoe angla teknika kely alohan'izany aloha ny teny ianao hoe iavoloha fa ny any akaiky indrindra de barea mikanja barea matoko ve nareo fa reo makasily feo mikanja barea reo le tsisy lenanohatra teo fa efa akaiky ny ohatra nataoko iny fa iavoloha lavitra be fa io izy io kanja barea mafimafy n'izao fanoerana teleférika zao ny fanoerana kanja barea za kosa aloha tsy matoko hoe ireo rehetrarehetra hitako makasary eo reo de tena nanoana avokoa dika zany tsy nananao foana zany andre matofoloha andry nirina rajoelona ny tiako lazaiko am'le angla teknika eto hatran'izao manana mpiara-miasa andre matofoloha manana teknisiana andre matofoloha ndao retsika topoko mba haka recule kely ijery fa tsy ny sambasambaina ny zavatra rehetrarehetra natao reo fa nisy tedikady nisy étude raha metraka fotsiny zao izahay tany amin'ny faritra ohatra tsy moandrefana nahazo ny RN9 iny maninona moa tsy nitabatabaina hoe tsisy olona mandeha ty tsy tompoko efa nipetraka tsara tao anatin'ny étude d'impact fa misy touriste eo idabara eo nivoaka ny vokatra rehetrarehetra fa tsy le angla ray foana hoe iza no andeha amin'ny lalana tsara tarehibe eo amin'ny RN9 io ameko recule ray faharoa nareo raha handehtsika ohatra hanao an'io resaka hoe eo ara-malagasy ka hatreo ivaty io fotsiny maninona raharony tsy mitabataba daholo ary ny arana hita fa izahay moa zany rehefa mba miala eo ivaty eo ka andeha amonjy tia taninarivo aty hitanay tsara sur les 200 fa tena hipoko manala fasairanana io nasina étude fa tsy ny sambasambaina tompoko ary akehitriny zany raha mijerytsika ny teleférika aloha tsy tseresahana fotsiny hoe teleférika misy train urbain koa ane ao misy solution amapoliny afahany manalana sy desenclavena ny Antananarivo solution amapoliny izy aloha no hita mety aingana kokoa de hoe teleférika sy ny train urbain tsy ny sambasambaina io tompoko ary techniquement parlant moa zany misy chiffre kely ameko hoe 2,2 mégawatt zany no ilaina zany ho an'ny totalité n'izy io de ho avy mipanakina hoe misy délestage tapakatapaka sy ny sisa mihoatra noho natao amin'izy io amin'ny lafiny teknika ny obligatoire fotsiny de tokony anana zany atsika groupe io groupe électrogène io hoe groupe de rapatriement filazana azy une obligatoire erak'izay tontolo zay manara-penitra azy tsy nijanona teo isika tompoko tsy nijanona teo isika fa mbola nasina koa zany groupe de secours iaraka aminy zany hoe tsy ny sambasambaina tompoko fa misy étude natao mbola ho amafisiko amin'io zavatra io raha ohatra zany nanao an'ilay étude ary zareo sao de verinareo fa ingénieur BTP rera nanao an'izy io nisy sociologue nisy économiste na lay fotoana lany resahanao tao zokola efa nyétudieny zareo efa hatrinely zany hoe na le fe fotsiny ary anao amonjy ny asanao ka mialadiny telo any amin'ny tranonao efa very zany économiquement parlant satria na de amboly anana eo amin'ny jardin anao ary anao adiny roa efa napiena ny vola holanao anaovanao bazary ohatra ny tiako lazaina zany ndao re mba haka recule kely de mba hijery amin'ny lafiny akapobeny fa tsy angla ray ka fanoerana bontolo itiany zao hoe na tsy resaka fotsiny hoe andre matofoloha andry rajoelona fa ny rehetrarehetra mifandimby zao re aza de tenenina loatra foana le filofa zao rehefa misy faky eo alohan'ny tokotaninao de iandry mairie ve anao analana azy eo herinandro tsy miala ao nefa 2 minitra no analanao anazy mba ndao re mba hiaraka hanao ny zavatra zay vita mandao ny anjara tandrifiny raha sanatry re mba miadinareo mivady monsieur Andrea Malala Jean Claude aza de tonga de tinany amin'ny tribonaly mba vitao ao atokatranonareo mba eto any amin'ny rafozana na eto ao amin'ny zodanao fa andany vola mpanjakana amin'ilay izy ka de le fanoerana bontolo zany no angatahako hoe alao mba asiana recule kely zany amin'ity zavatra ty misaotra tompoko
sotra betsaka marina tokoa zay Jean-Claude kely izy fa tsy fonao fa mialatsiny tena marina tokoa zay zavatra zay ny atsika monko eto Madagasikara de ohatrany hoe tsy tsapatsika le hoe inona ny impact positif an'ity resaka téléphérique zay anaovana resabe ty fa any andafy zany notion de temps zany vraiment c'est très très précieux tena zava-dehibe zany fotoana 1 minute lany de fa ohatrany hoe inona ny zavatra ino totsika hoe impact négatif an'izany amin'ny resaka toe-karenana any ivelany de tsika zany ohatra mivarina mandehandeha ho azy zay tsika de ohatrany tsy hay hoe inona ka ny tena vokatra inona moa zany ny impact positif an'ity zavatra ty fa araka ny tenen'ny namako tato zany de tena hoe maro be ny zavatra voavahan'io resaka téléphérique io tena maro fa zao tena miangavy tongotra matanina re tompoko tena miangavy ny filoham-pirenena miezaka mametraka zavatra tsara iny zao iny rokady iny misy an'ireny jirojiro eny de gaga ny tenako de malahelo manganoany raha masy hoe efa misy miala sahady olo ny jiro efa misy miala sahady olo le panneau fa de maninona re andekaleka nanaovana an'ity resaka acte criminel fa de maninona fa tsika ve sanatria voaozina sa naninona manao an'izany zavatra sany de veo tsika ihany koa rehefa veo no manao fa resaka le hoe botolo manao nina kritika sy ny rehetrarehetra amin'ny filope zany hoe ianao zany sady efa mandrava no ianao ihany koa no manao an'le kritika amiko aloha zany de efa hoe asa fisainana inona angamy filazantsika an'izany fa allo mba tena iovantsika menakavaka tena hoe tia an'ity tandrazana zay le fitiava tandrazana zay ny hitako tsy ampy amintsika zay ohatran'izany zao zay ao amin'ny gouvernorat manamboatra zavatra tsara mba miezaka hoe olovain-javy inona nataon'ny sasany angalarina le anona ohatr'izao angalana fa de maninona no manao zavatra ohatr'izany ka zay zany araka ny tenen'ny namako gouverneur ny melaka teo itsika président efa miezaka mametraka resaka toe-tsaina mila ovaina mila manaraka an'izay fanovana zay tsika menakavy ary na namako maire namatsika député aza miandro foana fitondram-panjakana président ministre ataovy zao fa maninona angatsika angatsy afaka manao an'izany eo toerana misy zavatra azy afaka ataontsika ny eo toerana na ny gouverneur zany na ny maire zany eny fa na de ny député ihany koa afaka manao an'izany rehetrarehetra zany misy natao hoe partenariat tsika any amin'ny toerantsika any afaka misy an'izay manao saka hoe autonomisation financière na hoe autonomisation na resaka compétence na technique io na rehetrarehetra dia afaka manao an'izany tsika fa tsy andrasana foana ny filoham-pirenena rehefa na zavatra kely tsisy dikany de filoham-pirenena non tsika mila manova an'izay toe-tsaina zay aoka ny zavatra mba tokony vitantsika anatoerana de ovahantsika araka ny tokony izy ny filoham-pirenena manao ny zavatra zay hoe any rehetrarehetra eran'ny Madagasikara izay ngamba zany ny zavatra de mba tiako resana ihany ary mba mahaiza manana zay atao hoe fananana ny iombonana izay fananana iombonana hoe rehefa io ny zavatra apetraka atsika mahafinaritra lovain-jafy de ho karakarahantsika tsara zay famaranana angamba ny agatako izany zokindrindra amin'ny gouvernora raha zokony amin'ny maha-gouvernora dia raisiko ny teny famaranana aminareo mianadahy ho fisaorana manokana ny télévision Viva nandray anay telo mianadahy raha bangoina dia mitaona ny vahoaka malagasy mba hijery akaiky ny ezaka ataony andreo matao filoha izay manao ny ainy so zavatra hitondra nyty firenena ty amin'ny lalan'ny fampandrosoana tokoa satria izy de manana ny teniny manao hoe ny fitiavana ny lehibe indrindra miainga amin'ny fitiava-tanindrazana zany ka raha isika manao zavatra tsara eto amin'ity firenensika etika ka tonga ny fanaovana teny lainga na fafy zavatra teny tsy miorona amin'ny tokony ho izy fa manaratsy na manasoketa na koa manimba ny toe-tsainy sasany de ataoko angamba tsy fitiavana zany fa ny tadiavana amintsika vahoaka malagasy de ny hoe anova toe-tsaina araka ny teniny namako teo zay ary tsy inoino foana fa mba jerevo ny zavatra tenenina amin'ny radio amin'ny télévision ny mba miresa am'ireo tompon'andraikitra maire député gouverneur sy ny sisa rehetrarehetra na préfet ara mba manontania
alohan'ny anaiky zavatra hoe marina ve zany sa tsy marina ka noho izany Andriamatofilo amaranay telo mianadahy izao teny zao de ny hoe matokisanao Andriamatofilo fa zahay gouvernoura zahay zay solo tenanao any amin'ny faritra dia eo akaikinao mandrakariva ary anonanao mandrakariva ary hanatanteraka ny baiko zay napetraka ao ho anay tsirairay avy matokisa fa amin'ny fahatelo amby roapolo sy 4 dia izahay gouvernoura re zao a no hanambatra ny herinay rehetra maha ahitana ny vokatra ny fampandrosoana anatin'ny firenena ty zany hoe ny fampandrosoana zay hita amin'ny faritra tsirairay avy a no atambatray ka hozereny vahoaka ary zany no anapahany hevitra hifidy anao na tsy hifidy anao na mbola hametraka fampitokisana aminao na sy anome fahatokisana anao fa zahay kosa gouvernoura de matoky tanteraka zahay zato isan'zato a fa tsy maintsy vitanay ansaka sy andavana ireo baikonao reo isorana gouverneur telo mianadamo zany vahiny tato anatin'ny fandaharana datana dinika ambany tafitrano teto amin'ny fahitalavitra viva tamin'izao alina izao angambany afaka omena 2 minitra avy nareo sao de misy zavatra tokony teneninareo nefa tsy voateny teo a tokony zavatra nanotanina nefa tsy napetrako le fanotanina mety ihany ko tsy voafianareo tao anatin'izay fotoan'izay de omena 2 minitra avy angambany loha de ranabavy mamarana ya marina fa nisy resaka hoe recul sy ny sisa teo a na le puissance teo arany 1% fotsiny par rapport amin'ny eto amin'ny ilain'ny Antananarivo fa ny anazy zany teo ataoko ohatrany hoe 5 zaritenany ndre malala Jean Claude ny andafina ihany amin'ny melaka dia Antananarivo rehefa tonga eto amin'ty Antananarivo ty zay de mirehare tarizy zay de nakasary de hoe selfish zao lamody mihitsy any aminay zany nandeha tany andafo zany tany andafinay a dia eto Antananarivo ho an'izay tsy afaka mandeha amin'izany apita zany ka de izaho manokana de miteny hoe ataovy ihany zay mba mandafindafy tsara sy mahatsaratsara nyty Antananarivo ty fa ho reharehanay koa zany a any amin'ny melaky ny andray dia mampanantena ny faritra fitovinany fa hanao zay tratry ny ainay zahay a hanao ny tanàna rehetra na ny tanàna indrindrina chef-lieu de district ho amirapiratra mba ho tsiritiny hafa fa tsy toy izao izy teo taloha ary mba ho taky zay ankehitriny nahazo ny pic 3 zahay ary hoarorotinay izany fahazahoana pic 3 zany a hampandroso bebe kokoa ny faritra ao ihany koa ny fanamboarana canal de Pangalana izay ho karakaraina ho lasa site touristique manokana hampandroso ny faritra dia sahady tonga ireo matériaux rehetrarehetra misy 9 conteneur izy ireo a anamboarana ny pont Manakarabe makasitraka Andriamatofilo no ny teniny napetraka ao araka ny teniny anabavinay sarenina zay hoe tsy misy zavatra teneninao tsy ho tanteraka fa de tena tanteraka tokoa izy zao a ankehitriny ka de tondra ny teny fisaorana amin'ny anaran'ny faritra ny fitovinany Andriamatofilo namarana kosa angamba dia amin'ity taona 2024 ity manao vinavina miaraka amin'ny ministère ny resaka nouvelle ville zany a misy ny nouvelle ville intégrée izay oetreretina ho atao ao Faritrorombe indrindra fa iny amin'ny ataontsika hoe iny Tampin'Orombe iny izay hita fa hoe hatramin'izay de gazana de nefany lasa mivahiny indray no manao zavatra anao ka ankehitriny dia efa manao misy fa manao fiche technique rehefa miara-miasa akaikiny ao amin'ny ministère ny resaka nouvelle ville tenanay de anaovana an'le hoe nouvelle ville intégrée tsy le trano mijolajoala fotsiny no hitantsika ao fa hita eo ihany koa zany reny ataontsika hoe activité quotidienne an'ireo tantsasatria tsara fantatsika ihany fa ny Orombe dia vocation pastorale izy io ao ny fambolena ao ny fiompiana dia ao apetraka ao daholo za ohatrany hoe iny le Texas kely iny Texas ranch kely zany raha zay ny fobelazatsika azy eo le ataontsika hoe villa basy de eo ihany koa ny activité rehetrarehetra izay tokony fanaraka amin'zareo reo ary atao tena hoe anatin'ny manara-penitra tsara zay ao ihany koa ny fanaovana resaka forage satria
iorombe a dia hitantsika fa somary région mamokatra be izy io fa ny resaka changement climatique indraindray no manahirana ihany a tsy tonga ny orana dia maina ny tanàna maina ny tany dia tsy afaka manao ninina ny tantsahantsika dia hoe zana koa zany nanaovana an'izay forage sy anaovana an'le resaka barrage barrage de rétention d'eau zany hoe mandeha le orana tonga ny orana dia mba misy barrage eo a mitana an'le orana zany le rotsakorana fa tsy verivery fotsiny any mila gérenavana koa zany le orana zay tonga amintsika ao a mba iny ihany koa no mamatsy rehefa avy eo ary ny farany resaka tourisme iorombe sy indrindra fa ao rano ireo zany a ao isalo anisany deuxième région zany a mampidi-bola be indrindra ao ankitapom-bola mpanjakana zany tourisme isalo io a dia hoe zany koa zany mba ampirobona bebe koa n'izy io a amin'ity taona 2022 ity ary eto izay dia mbola manome toky an'Andriamatoa filoham-pirenena ajaina satria raha iorombe manokana no lazaintsika dia io angamba nataontsika hoe fa anisan'ny faritra ahitana hoe ity izy taloha dia ity izy ankehitriny zany hoe maro ny zavatra tsy vita teo aloha fa ankehitriny a dia efa manomboka misy tsikelikely le izy a ary efa hoentanina ihany koa zany ny rehetrarehetra mba samy a hikarakara an'izay fotodrafitrasa rehetrarehetra izay tsy mora ny manao zavatra fa ny fiarahantsika miara-mientana ny fiarahantsika mitempo mitempo iray a amin'ny fitiavan-tanindrazana no ametrahantsika zavatra tsara amin'ity firenena mamitsika ity sotra betsaka tompoko ia isorona izy telomaina da mianaka ny vahiny tato anaty zao fandarana izao nahitana ny ramatoa tafita sarainina ny menjanahary gouverneur ny iorombe teo ihany koa moa ny médecin général Razafitsotra Lucien Laurel gouverneur ny fitovinany ary Andriamatoa Ratsitoara Patrick gouverneur ny Melaky misaotra anareo nanaiky ny vahiny voalohany tato anatin'ny data tamin'ity taona 2022 ity isorona ihany koa isika tany tokantrano nanatrika izany ary miaino ihany koa izay fandarina izay mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoklasy tompoko vavy.